Miarahaba anareo rehetra rehetra. Miditra ao anatin'ny fifidianana marina tokoa, araka ny niresahana teo, efa 10 taona nipetrahako tao amin'ny maha filohana fédération. Matoa mbola nilatsaka dia mahatsapa fa mbola misy zavatra be dia be ny tsy vita. Fa aza adino fa hatramin'ny nipetrahako tao amin'ny fédération teo, nisy ihany ny zava-bita. Na itsika amin'izao fotoana izao ary mandeha any amin'ny Afrika, na itsika nandray an'ny président ny FIR Jean Todt taty, na ny officiel mandray an'ireny formation rehetrarehetra ireny, ezaka natao niaraka tamin'ny comité, tsy izaho irery fa niaraka tamin'ny comité. Nisy programa indrindrandrindra niaraka tamin'ny FIA efa natomboka ary tsy azo avela hijanona ireny programa ireny. Anisany ao anatin'ny programa amin'ny mandat 2014-2017. Raha resahako ny local, efa niteny taminareo aho, ianareo ny acteur principal no mitondra an'io sport io hiakatra any ze niveau itiavanareo anazy. Izay ny fédération dia mi-faciliter fotsiny ny afahantsika hanenjika an'le tanjona apetrakinareo. Tsy ho lava resaka, efa hitanareo ny zavatra efa vita. Izaho manokana tsy dia be resaka fa ny anahy efa miporofoko fa sur terrain ihany ny ahafahako manampy aminareo. Les relations de proximité, raha tsy mihosom-bovoka ianao tsy ho fantatrao mihitsy inona ny problème-n'ny tsirairay. Ary efa miporofoko taminareo fa io vovoka io dia namako io. Tsy mety zany tapahanareo zany propagande zany. Zay e. Efa hitanareo ny zavatra vitako a. Zay hoa ny teneniko aminareo, io sport auto io resaka passion daholo io. Fa io passion io a, raha tsy manana volonté voalohany indrindra, indrindra indrindra ny disponibilité, dia tsy ho vita io. Efa miporofoko taminareo ny volonté-ko, efa miporofoko taminareo ny disponibilité-ko. Ho tohizina izay zavatra izay, hiaraka aminareo hatramin'ny farany, misaotra tompoko, mankasitraka.